Efa nanome voninahitra moa izahay ka dia tonga eto ankehitriny hanaja anareo ray aman-dreny tahaky ny poira dia ny eo amin'ny vodiondry. Raha ny tantara tany aloha be tany hono dia ombalahy rangaranga tandroka no natolotra ho an'ny rafozana. Valala tsy an-tanana tompoko. Tsy atolo-jaza. Aleo dia mibaboka. Sady mba eritrereto nge ireto paozinay ireto andeha handroaka omby niala tery amin'ny zoma tel. Nidina eran'ny fiara. Vazaha 17 nandroaka omby anankiray mandra-pahatonga. Ohatrany aty ve zay? Damals hat man den Schwiegereltern ein Riesenzebu verschenkt. Erstmal können wir uns das nicht leisten. Zweitens, wenn wir das uns auch leisten würden, Stellt euch vor, heute Morgen hätten wir ein Zebu getrieben, von unserem Hotel hier runter, 17 Vazahs treiben ein Zebu bis hierhin, das hätte nicht geklappt. Ja. Andrianampoinimerina dia nanao hoe, aleo vola kifanajana no ifanolorana. Fonosim-bato, aha-bato, Mba ho vy vato anie ny fifankatiavan'izy ireo. Ein König.